Fifaliana ho anay hatrany ny mandroso ao an-tokantranonao amin'izao fotoana izao. Salama tompoko. Malefaka ny tsioka avy atsimo atsinanana ary tsy marin-toerana izany eto Madagasikara. Ho mafimafy ihany koa ary ho avy ny onja ny amin'iny morontsiraka atsimon'ny nosintsika iny. Aoka ho mailo izany ny mpampiasa ranomasina amin'izany faritra izany. Hahery kokoa noho ny mahazatra ny tsiokan-drivotra any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara sy ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana aty. Dia izay izay no ela fa hirosoantsika amin'izao fotoana izao ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritra Anosibe sy Sambirano iny. Hanorana malefaka kosa any Antalaha, ny faritanin'i Toamasina iray manontolo, tahaka izay ihany koa ny faritra Melaky, Boeny sy Betsiboka. Ho malomaloka ny andro ny aty amin'ny afovoan-tany fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny Faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ary e! Andrahona. Ary mety ho arahana orana tandrifin-drahona any Antalaha sy ny faritanin'i Toamasina iray manontolo. Hanoram-baratra kosa ny faritanin'Antsiranana, ny faritanin'i Mahajanga, ny faritanin'Antananarivo ary any Menabe any. Hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny aty atsimon'i Madagasikara, izany hoe ny faritra sisa izay tsy notononina teo. Mahakasika ny maripana ho amin'ny rahampitso maraina indray dia tsy dia misy fihetsehany firy. 15 degré celsius izao no ambany indrindra izay hitantsika any amin'iny faritanin'i Fianarantsoa iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fidinana ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny faritanin'Antsiranana iny dia manodidina ny 32 degré, 29 degré ny faritanin'i Mahajanga. Any Toliara any 32 degré, ny aty amin'ny afovoan-tany 24 hatramin'ny 27 degré ary ny faritanin'i Toamasina 30 degré celsius. Dia teny fohy, raha hiampita ranomasina isika e, dia andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Milan any, hanorana malefaka kosa any Paris, hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Nairobi, hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Johannesburg sy Bangkok any, hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro Raha ho amin'ny rahampitso, izany hoe mety arahana orana tandrifin-drahona ihany izany indraindray any Maurice sy Seychelles, hanoram-baratra any Comores, hibaliaka be ny masoandro any La Réunion any. Dia hatreo aho no mamarana azy tanteraka, mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.